manatiketo satria safirefa misy angaranao raha toka fantatra fa ilazana le tatany andeha hifankaty fa hivovoka nefa rany raha olombelona andeha mba hifankaty isika raha olombelona olona tsisy avysika raha olombelona fa velona motedana raha olombelona fa maty voara malala ny abiby sy ny anio azany eka tsy fatatao Falmerabanareo rehetra ny terako androany miaraba ho ny tony fahalavavany ka tsy lany amamina ary toy ny volana ka tsy mijanona raha tsy feno manana ampifaliana tanteraka na ny ekeko ho renim-piahana zao fiaona zao ary isorako anareo era-po era-tsaina izany amin'ny teny graiky ny teny hoe filozofia raha dika amin'ny heviny entitra dia midika hoe fitiavany fahendrena tompoka Lara-Milsona Bezigara datako dia olona nitady fahendrena tamin'ny zavatra rehetra izy ho mpamorona nitarika Iragasy Lara-Milsona Bezigara izay tantanako izany ankehitriny Bezigara zanany ny taniny ny vaniko lakana hony ny azona ny rininy tsara ka nataonay ho sehatra anehoana ny eritreritra filozofika ny zavakanto ataonay nitononkira amin'ireo hira ataonay amin'izao taonjato izao dia mbola maneho an'izany fomba fisaina an'izany ny foto-kevitra lehibe ny fisihtsika ny fotoana ny fahasambarana ho an'ny tsirairay ary ny firaisan-kina ao koa ny fitondran-tena ny toe-tsaina ataoko hatramin'izany ny fanamelohana tanteraka ny kolikoly tsy adino ny fihavanana ny fitiavana ny taranaka ireo fomba fisainana malagasy ireo dia efa tao anatin'ny tantara nandritra ny taonjato maro nanehoan'izy ireo ny maha-izy antsika mampiavaka sy mamaritra ny maha-malagasy eto dia mirary fifanankalozan-kevitra sy fihaonana ampifaliana sy ampitiavana ho antsika rehetra sandra tompoko Kita zote sana, kakakanya, kasih laku, patu pada bolos.